Radio 104 mégahertz. Fresh out the grill, it's another Holy Hip Hop World Premiere. Premiere. Atolotry ny Radio L'Ambassadeur ho anao indray, Zily Kaporaly. Ireo hamelona ny tantara? Solofo, Hery, Naina, Kaleba, Sahondra, Simonety, Hanitra ary Liliane. Efa akaikikaiky ihany izany, izany ny fahaterahan'i Totosoa ity raha izany no izy. Dia manakory ny vola? Izy vola atao inona ry Noro fa ny trano kisoa ro amboarina? Ilana vola hampiterahana hampiterahana ny oko. Ee, mamely sarakatsaha kely indray aloha ngamba zany fa ny tena maika zao dia tokony amboarina kely aloha ny trano zany hiterahana. Dia androko maka bozaka moa ako mandrafitra trano. Ka avelao moa aloha io zavatra manelingelina anao io. Ka ty koa anie zavatra important e! Maninona hoe important? Tena mampime mihitsy ity zily ity. Mampime androko maninona koa e! Rehefa tsy mahay miteny frantsay hoa dia ajanony. Mizesizesta nefa imezan'ny olona amin'izany. Ka hita fa important fiainantsika ty seho ty, inona ny hatsakandroko eo ary raha tsy vitako ty? Important fa tsy important important tena En adaladala. fotsiny no tsy voatononako ny en. Tsy nahita olona ohatr'izany indray aho aloha. Za ve de ampime? Fa zany indray tsara aminao. Ampiana en zany le niteneniko teo de import en. Mba menara vao miteny e! Ee, lany andro am zatra tsisy dikany. Ndeha handroko maka bozaka aloha. Ah, reraka aka. Aleo aloha mba haka aina kely. Ka raha teraka i kisoa? Ss, mbola tsy teraka io. Jerevo itsy izy fa efa midinadinaka tena manahy fa mety androany alina io. Ndana moa ianao maka vetivety e! Tena marina raha mbola nahitra vady ohatran'ny tolo mahitsiny. Tsy azo irahana. Fa angaha kitaha-manta ro andrahoina hanina ato toa setroka ilahafaty olona? Ah zeto efa mitsory aby ny ranon-deloko. Ko inona ro rahariko an'izany fa adalan-droko ny androko fa efa teny aho hoa hahazo aloha ny kitaha hoa. Fa anareo koa ve tsy mahalala hoe fahavaratra ny andro e? Izay indrindra no tokony ho inona izy ity imailona. Ko za nga nitondra an'io kitaha io fa ataoko anareo? Aloko ko ve moa taoko manakavaly foana e, tony zanaky ramanakavaly. Anareo mihitsy ny kizitina ko. Ka iha kizitina? Nareo fa iha indray? Ee, misy vaovao mahafaly izay no nandehanako nody. Hoe manakory? Voay aloha varavarankely fa tena tsisy ifampiresahana izany, bongo mihitsy ny masoko. Nga misy sakay izany? Ka misy anary an-trano ary moa aloha? Tena marina mafy raha tsy hamono an'i Faty le setroka. Dia manakory aloha ity vaovao fa maika hihaino anay. Vaovao tsara be. Zao. Misy fiantsoana maramila ho'a ety amintsika. Vena. Atsana ny tany ho vena fa de sa ve de niteny azy hoe Hoe manakory zany oa fa ndeha ny alina de soraty any ianareo hoe l'izy anie ozy izy misy taona e de firy taona hoa de 18 sy hatramin'ny 52 de ozy izy ah hoe tonga de lany aho hoa fa 52 tonga de soraty any le anarako hoa fa hoa efa ela hoa no nanonofinofy mba ho miaramila. De manakory moa zany? Za ty ho teraka ny kisoa ho teraka de ilaozanao eto zany an! Ndry! Fa toa nivadika indray ity ka Anory. Androko mihitsy aza niteny hoe raha mahita asa tsara mba handehanako avy eo indray ny hoe ny kiboko makatsy ny makaroa. Dia manakory izany loha eritrereto tsara a! Andraso aloha ary anontaniako prezida dia raha mety hitondrana vady bevoka any dia feriko androky. Fa hono aloha Zily a! Okory? Fa mba be karama ve ireny maramila ireny e? Tsa fantako akaiky anao fa ny ahy le hitana basy mitsy no mahamay ahy zany sady manao aty ino ty le teny de ponga re combat ih ish ish. Nendroko zany fitiavan-tenako. Inona maha fitiavan-tena zany fa tia tanindrazana hiaro ny tanindrazana ny zanaka tsika arovako. Fa inona moa no tiako tenenina teo e? Ka iza ty hanasa ny lambanao any? Ny hahandro ny hanina anao? Alalo ary antariko tsara prezida e! De hita eo. Manaja anao prezida. Ahoana Zily a? Tonga aho prezida amle resaka. Hum. Ie le maramila zany. Hum, ie. Tonga aho vonona mihitsy aho. Ka atao mitondra sakaosy sady ty ianao? Ndry! Ka ny ahy ny sakaosy tonga de hoentiko za vonona mandrakariva satria mba eritreretiko sahala barda zany ty. Mahatsikaiky ahy ty ianao. Fa ahoana? Tsa mbola mitondra sakaosy zany? Fa manakory ndray nga tsa misy? Mbola miray volana vao misy ny fitsarana fa fampandrenesana fotsiny nalefanay teto amin'ny fokontany. Eh eh de alao za zao prezda, alà sakaosy hijanona eto Dia efa hitanao zany io hoe ao Razily any a! Réservation zany a io a ino izy ity zany karazana famakim-barotra zany antsika mianaka e! Aa dia efa miray volana zany tsika mihaona fa afaka mitondra ny sakaosinao mody ianao e! Raha fijery prezida ve aloha ahoana e mba metimety ihany a! Ianao aloha hitako hoe mazoto e! Ia! Fa ianao ohatran'ny kelikely zany a! Sss! Aza le kelin'ny film jerena président fa ny hozatra ho entiny jerena ao eh! Ho hitantsika eo izany e! Mety tsy ho lany ianao raha izao paozinao izao aloha. Tanindrazana manahoana no tsy ho voaaro izao? Eny e, hitako hoe vonona fa le hangezanao otrany tsy ho lany ianao raha fijeriko an'izao hakelinao izao a! Antalio akaiky anao ry vadiko fa isan'andro aho efa ankoatra anao an-trano ao. Acrobatie, mandady amin'ny tany. Le angadona iny zany eritreretiko hoe tena basy be mihitsy, vonona aho prezida marina fa aza atao, aza ambanena aho prezida marina fa anenenana ho an'io raha tsy voaro ny tanindrazana. Eny e, eritreritra ihany ny ahy zay fa tsy ho hitantsika eo ve rehefa tonga ny fotoana e. Sa ve sendra mba omena arivo aloha prezida de mba soratan'i prezida any ny anarako? Zay nge no zay mampime ahy mihitsy ianao e. Aza mihezana prezida fa tena tiako an'le maramila marina. Eny e, irariana ianao mba ho afaka e. Ny voloko zay efa nataoko solasola hoe comato. He zany izy ko. Zay eo ihany prezida fa zao zany mba saika tena anontaniako anao tena matotra mahitsiny. Prezida any ohatran'ny tsa mino ahako. Mino aho e! Ie, hitanao fa le izy a, Nahatantany zalahy aza ory ry mpiambina vazaha reny zany de zalahy to otrany hoe mikarama 8 alina kanefa ty tsy hoe trano tokana no arovana fa ny tanindrazana ka mba tokotokony ohatrinona re hikarama prezida ka anao ry ko manko nanontany azy zay ka miankina amizay zany ny andehananay roa. Hum, tsy azoko mihitsy ianao ity ry Zily. Eny e, tsy mena-tsiny ianao fa ohatran'ny mbola tsy dia fantatrao loatra ny momba an'ity atao hoe asa miaramila ity. Fa inona moa le asa maramila zany? Sokafy tsara ny sofinao fa dia hilaza aminao sy hitantara aminao momba an'izany hoe asa miaramila aho. Heta ary ny teninao Prezda. Ny asa maramila dia tsoriko aminao ry Zily fa fanompoam-pirenena. Fanompoam-pirenena. Hum, manompo firenena zany zany ianao an, manasoa ny tanindrazana. Dia avy izany Prezda zany inona ro hamelomako olona vao ho teraka ao raha raha aty ka tsisy karama? Ka ireny rehetra voatso miaramila ireny tsisy mikarama ireny fa manompo firenena manao fanompoan-tanindrazana. Firy volana zany ny fitsapana-pahaizana amin'izany? Ka izy io misy fiovaovany fa tamin'ny andro taloha zay izy io tô valo volana, misy herintaona, tsy haiko amin'izao. Ka rehefa vita zany le fitsapam-pahaizana dia mandray karama amin'izay zany? Dia izay aloha tsy mazava amiko fa izy io mantsy misy hoe manao fanompoana fotsiny dia miala, misy tonga dia manohy ny asa maha miaramila dia misondrotra grade mankany mankany dia arakaraky ny. Tsisy vatan-karama raikitra zany amin'azy ity? Dia izay aloha dia sarotra amiko no hiteny hoe misy. Ary faharoa manarakarak'izay, teo moa teny hoe andeha ilay roa ka tsy ka alors koa zany izy efa ho bevoka be ho teraka zany dia ahoana izy no dongy handeha izy sady izy koa hoe manompo tanindrazana dia mahandro sakafo sy manasa ny lambako zany, ataoko efa miara-miasa ilay roa. Dia mbola lazaiko aminao ihany fa fanompoana firenena zany a, dia tsoriko amin'i Zily fa dia tsy ilana vehivavy zany aloha raha ohatra ka handeha ianao a, dia ianao irery no mandeha aloha fa ny vadinao mijanona soamatsara aty an-tanàna. Dray prezida o! K'inona zany ho afaka ve amzany? Maty atoka kosa ary aho ndray sady efa manompo fotsiny ny vadiko koa mijanona mba mba ampio aho Eny e! prezida fa. Ka mazoto indray ve ianao zany sa manakory? Ah tena tena malahelo aho raha tsy lasa kanefa Ee. ka nor tsa mety raha vao tsy mandeha. Nor vadinao aloha tsisy hevitra ny andehanany e! Fa dia ianao miomàna raha ohatra ka vonona. Dia misaraka tsy fidiny izany ianay. Dia misaraka aloha nareo anatin'ny fotoana izay anaovanao an'izay asa miaramila izay. Amin'ity fanompoan-tanindrazana. Ie, efa lazaiko anao teo fa tsy mandray vola izany, tsy mitondra vady izany. Alà aloha hiera aminy aho prezida, le sakaosy hajako ihany a. Ee, ho eto ny sakaosinao fa tsy maninona e. Io Raha koa ve misy dia tsy haka ilana prezida? dia eto ihany aho anontaniana raha ohatra misy zavatra ilanao fanontaniana ahako. Eny ary fa lah aloha hiala za fa miala tsiny fa ohatran'ny ohatran'ny deragile prezida aho zany. Humm fa na zany aza dia mamoy fo fa eritrereto izay teniko izay e. Inona moa izany le eritreretiko? Ah zay hoe mandeha ianao tsy mitondra vady tsy mikarama fa dia manao asa fanompoana firenena dia zay. Ah fa andeha prezida fa reseko lahatra vadiko fa mihaona tsika sy ianao ah. Ny ahy le basy tena aiaiaiai hitanao le Ary ngamba i Ingahy Zily ity ohatran'ny efa nijery an'ireny film ireny no mahatonga anao. Iah tena iza ty le hitako tary am video an-dRamanana prezida le faraparany teo le manao fehiloha mena iny izy izy aloha lava volo fa tsy azo loatra I Rambo Rambo Rambao Rambo fa tsy Rambao Hay moa Rambao Rambao zany mpihira I Zily ty hoa Iny tena mihitsy nalaiko tahaka. Ye zay zato izy fa mbola handray olona hafa koa avelany eo fa Manaraka tsika manao misimisy ndray e! Fa zao prezida raha vao lany eo a! Tofitifiriko ireny dahalo manafika ny tanànantsika ireny. Oh karaha zany tokoa ve? Ndry! Prezida aza arovako. Eny e, mirary anao ho tonga amin'ny toerana ambony indrindra e! Zay Mba ho prezida reharehan'ity fa fokontanintsika veloma ity. de aho zao de efa ndeha hampividy basy kely an'i aloha mba hanaovako essai a! Eny e, na dia izany ara dia dinidiniho ihany fa mila fitandremana koa ange na ny fitazomana an'izany basy izany aza e! Haiko prezida fa aza matahotra anao a! Veloma e! Eny ary e! Eny Zily a! Inona ny vaovao Gilles? Tena misy vaovao dada a! Sady vaovolona tsy henon'i dada. Fa inona izany? Fa misy inona? Tonia tsara aloha dada a! Dada ataoko tsy dia misy tâche eo intsony e! Any ô! Fa vaovao tsara aloha ve sa ino ity ho lazain'i Tena Noely kely vaovao ity? tsara! Mahafaly, mahaliana ary mampientanentana dada a! Ie ka teneno aho ref zay ko! Zao Aza dada mampiandry ela ie! Ie! Hitsara maramila aho! Hitsara miaramila? Ie! Hay tokoa! Izay tokoa efa henoko izay ety amin'ny faritra misy antsika! Dia okory, inona no vaovao mahafaly amin'izany? Ah tonga dia niteny amin'ny prezida hoe aho alina io! Orgile a! Inona no mahafinaritra amin'izany a! Ny olona ary anao izay tsy hahalaniko Zily indray no tonga dia hiditra amin'izany! Nga zany asa moramora? Eyeyeye tena tiako dada efa ela nanofy nanao inona ty ilay kilalao ilay kinafinafina Manao is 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 taloha. Aha. Batsirol. Aza manao sain-jaza ohatr'izany ry Zily a! Dia Ah ho atao dada aiza ity andeha. ankohonana kely? Za efa mifampiresaka ilay roa fa zay indrindra zao no andehanako aty amin'i dada aloha zany mba mba hiteny amin'i mama hoe mba miandriandry ankianao zany izy satria aho tsy maintsy Eh eh handeha. ko ny fahateranay ary ity efa tsy hita izay hanaovana azy ko mbola hiampy an'izany koa. Aa aza miditra amin'izany, teneno raha mety mba teneno prezida de atao izay tsy hahalany an'i Zily fa tsy mety izany. Ka efa nandeha izany ny fandraisana anarana dia efa niany lohan'ny laharana any ny anarako. Inona ary ty nataon'le kely ty? Ya dada tena tiako maramila. Aza manao an'izany fa asa tsy moramora izany sady ny vady ho teraka ny iza no hikarakara ny fambolena sy fiompianareo. Miverina avy any aho dada a, tonga dia mitondra maramila be dia be a, manampy anah hikarakara ny tanànako aho, olona hanompo ny tanindrazanako no hikarakara ny tanànako tsy hisy. Dia dia inona izany izao ny ataonareo inona rahalahy sy zily dia iza no hanampy an'i Nory ao izy? Zany hoe efa nifampiresaka tamin'ny président ihany aho zany fa vao dinihana zany raha ohatra ka afaka manompo tanindrazana kosa aho ka Nory dia izy ne ho entiko raha ohatra ka mety zany e! Tsy misy an'izany ry lekely ty a! Fa nanakory? Tsy misy miaramila mitondra vady zany! Koa reko hoe Mandeha avadiko. re, ka mijanona aty an-tanàna izy ko, k'izay no ataoko hoe aza mandeha amin'izany hoa! Ka dada zao tsy mety mandray azy, ka rehefa ohatra zany alina dia efa mijanona rereo aloha zany dia manompo tanindrazana e! He, tsa mbola nahita olona ohatran'le zily kely ty aho marina. Fa inona no mampazoto an'i zily handeha ho any e? Tena itiavako ahy aloha dada zany le mitana basy a! Tsa dada tena tiako raha vao hahatonga any aho, hoentiko aty le basy de asaiko mba raisin'i dada kely fotsiny. Ehe, aza miteniteny foana fa basy mipoaka mamono mahafaty iny ko iny koa atao kilalao. Ka moa kilalao fa mba anona zany e, inona ty le otran'le film jereko, commando eh, hanana zanaka Aza commando dia dada. misain-jaza ry zily a! Tsy hitan'i dada ny paoziko dia efa mba commando. Ee. Za zao nahatonga anareo aty gilet kely ity, jeren'i dada. Tia kely sandry kely io koa ro entina manao miaramila any. Ka io zany hoe hangezana hoe rehefa tonga any hoe io? Dia inona no maha ngeza an'io inona? Ô ry zalahy hoe ohatran'ny misy fanafody omena hoe? Zavatra tsy hita akory izany fa aza mirediredy. Aleo mijanona ety an-tanàna ihany fa aza mandehandeha foana any. Ah dada andeha latsahatsofina ao rano aza. Inona ary ity ataon'ilay kely ity? Alao maramila. Eh! Dia izay ataon'lah zany letsy ry zily kely fa dia tsy hitako izay ho tenenina amin'izany a! Ty ny hira apetrako ho an'i dada zany rehefa tsotsofin'i dada rano a! Andeha alou raharaha maramila ny tenako. Hay! Manaikitra indray! Hay! Tena marary k'isa izany, aoka akia mba koseho kely ny lamosiko a! Tena efa akaiky izany efa aiza ihany ary Rasazy? Tena marary ah! Ndana aloha jereo izy ka. Ka efa nantsoin'ny ankizy ihany izy nefa mbola tsy tonga ihany hatramin'izao. Hay! Marary akia! Hay! Mafy mihitsy izao. Ka ohatran'izao daholo ny atin'ny vehivavy rehetra akia. Dia mbola ho ela be ve? Arakaraka ny any oko. Hay! Tena mamarary be. Halako ery nky izany a. Mbola tsy tena maharary aza izao fa aza kivy Ka izany miha re. manaikitra ihany nge, tsy zakako tsony. Hay! Mijaly aho izany. Hay! Tsy maninona izany io a. Hay mama a! Maty aho mama a! Angony daholo ny Zay herin-dry. aho vao ho faty, zay aho vao Aza ho faty. miteniteny eo a. Andriamanitra ô vonjeo aho. Zily a! Hay tena marary be aho izany. Aza dia miresaka loatra fa manjary lany ny Zay herin-dry. akia tsy nalefako tany Zily a, tena mijaly aho. Tsy Andriamanitra ô. ampoizin'inona izany. Zily a! Mafy ahy izany Andriamanitra o! Aiza ihany koa Andana ity akia Rasazy. Tsolo a! Tena zay aho vao tena ho faty ngambany. Raha nampoiziko ohatr'izao ky niteraka tsy niteraka zany aho. Aza miteniteny foana Ndry moa e! koa tsy mba miteny hoe ohatr'izao le miteraka Ka zao daholo hoa mety ny vehivavy Mafy rehetra. mihitsy izany Andriamanitra. Ka jereo aloha Rasazy. Efa lasa nijeren'ny ankizy any izy hoa fa zao fotsiny a! Angony daholo ny herin-dry retraretra. Hery inona ko za efa tsy manana hery intsony Fa raha efa vao be marary be resaka eo loatra. ndry a! Dia miha-marary ihany io. Rasazy a! Atsoloky izy a! Aza be teny hoa fa manjary lasa reraka be. Hay tena marary be tsy zakako intsony alatsako eto a! Hay. Dia vonoin-dry eo zazakely? Tsy rarako izany. Oay, ino Rasazy fa aiza daholo ilay lamban-jaza? Tena marina raha mba hitako izany fa zily any nampirina azy. Nefa jereo atsy, jereo atsy anaty sary nakarina atsy loha. Hay. Oka loko ary hoe jereo Any koa. anandrify efa marary aho. Humm ohatran'ny tsisy ato ka. Jereo tsara akia. Tokony mba efa nomaninareo mialoha anie izany e. Marina raha misy an'izany ato. Sao dia mba toerana hafa nasianareo azy aloha e. Ndry koa mikitakita ny olona efa marary ko! Jereo! Ka nareo tsy vonona mihitsy ko! Kizitim-belona ery ny olona eto efa marary mafy dia mafy. Za ndray zao no hanina sahaza eo rehefa avy eo. Hay! Hay! Marary aho. Hay! Hita ve e? Bravo any ato! Tsisy an'izany ato fa lambam-pandriana daholo reto. Ka ataoko izay lambam-pandriana izay. Andriamanitro ô! Fa ataoko andraisana ny zazakely fa inona indray? Fa nareo tony ve olona adala e? Tony koa anaram-bazoka mikitakita ohatran'ireny inona Dia aiza ary izao ny akanjon'ny zazakely sy ny sisa? Raiso amin'ilay lamba fotsy ny fahaizana ahitana an'izany. Dia inona ny akanjony? Mbola vao hividy eny amin'ny fripy tsika fa inona Fa anareo tony ve olona maninona e? Aza kotabaina moa fa efa marary e! Halako Ka ery. nareo mandreraka ko. Tena henjana kay ty maramila ko! Lozako marina! Raha nampoiziko taky ty tsa nandeha fa nihaino teny dada ihany! Hay rangaha ty no tena henjana! Ny ahy zany lohaliko tena marary mafy mihitsy ay! Amin'io ny hanina hohanina sahala hiantraka ve rangaha ty? Tena reraka aho zany. Jeretrika. Marina koa. Jeretrika. Yes chef. Mifoha teo rangah haingana. Fa hono aho chef fa nga moa tsy fatoriana zao chef fa 12 alina aza zao chef. Jeretrika. Yes chef. Ambany. Yes chef, fanontaniana chef, nga misy mpangalatra chef no mifoha amin'ny alina sa hivoaka alina tsika chef? Paopy rangah haingana. 50. Paopy jirama ve zany chef sa inona zany chef? Aza manany any! Tsy manany any chef fa tsy fantatro le paopy fa ny anay tsisy paopy fa lavadrano no atsakana. Fa firy volana zay ny tato ah ambany le ty a! Yes chef, yes chef. Alefa! Haingana! Dia ahoana chef? 50! Tsangana teo amin'izay! Vao telo aho zay sefo. Tsangana teo amin'izay. Joro mahitsy tsara. Yes sefo. Rehefa aty amin'ny miaramila. Eny tompoko. Tsy mila be famaliana. Yes sefo tompoko. Tsy ilaina miteniteny ohatr'izany. Eny tompoko. Ndao manaraka haingana. Ho aisintsika tompoko. Efa hoe tsy be teniteny. Eny tompoko. Tsoraka eo ialahy. Tsoraka aiza tompoko? Amin'io ranom-potaka io. Sera dia tsara ary sefo a! Inona no teneniko teo? Amin'io ranom-potaka io. Hay! Alefa ary, haingana. Dia arery ve sefo ny mankao? Elah arery, haingana, alefa. Tsy le hoe sefo mahatsona aby zalahy, zalahy zay matory aby. Alefa hoa haingana. Raha tsy dia mbola hita mafimafy noho izany, ataoko mandra-pahamarain'ny andro elah ao anatin'io ranom-potaka io raha be famaliana ao a! Heno aly vonona fa raha rery ohatran'ny ao fa ampiako sefo fa manaitra zalah. Alefa letia a! Miditra elah haingana. Aza atosika mafy sefo a! De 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 tonga ve de amizao akanjo zao ve sefo? Tsy esorina ny akanjo. Andriamanitro. De mirotsaka moramora aho sefo fa sao de misy voay ao a! Miditra anatinatiny. Mangatsiaka be sefo a! Sefo! Sefo a! Tsy miala eo ialahy a! A! Tsy miala eo ialahy mandra-piveriko eo. Normal-ako anao zany mitafy bodofotsy miteny rombiromby lalako atao sefo ato anaty rano. Tsy miteniteny eo letia e! Malahelo ny vadiko aho sefo fa izy no matory eo fona aho sefo fa tsara anao tsony e! Tsara anao maramila tsony aho ara sefo a! Malahelo ny vadiko aho a! Mody aho a! Mody aho ara sefo a! Mody aho e! Fa ahoana no nahatonga anao nody e? Dry, za koa ve te hahagaga anao ry Lôry a? Fa nga moa mahazo mody ny miaramila? Izy zany aloha tena marina zany tsy mahazo mody e! Fa zany hoe hitana chef tena kotrana be aho zany de otrany barareradraraka zay aho doza izy hoe ndana aloha mody nga aloha ozy izy mody kely vetivety drodro andro nga de miverina ndray de za zany efa te hiverina sady fa manina ny any am miaramila. De ahoana aloha zany maramila e? Gaga mihitsy aloha ny atao razalahy anao maramila fa tsy ampy ahy mihitsy le maramila, tena tsisy dikany kay ty izy. Ko maninona maratra aby ny tongotra? Ty ve? Hehe! Io sendra nizandrana kely zay de nianjera de tsy. Ny andrina jere, ny loha maratra daholo, kika daholo. Tafintohana de nianjera. Enao ty me kely tena ohatran'ny taolana. Io ara ozy Rajefo hoe tena io mihitsy ny lala hono maivamaivana mipitipitika miaraka am basy. Inona moa zay fa manafina ty anao e. Inona koa raha nafenaka an'zany raha tsy tratra ve tsy haody aho fa tena tena gaga aby zalahy maramila ao misy an'le ngeza ngeza zay ty ka mba hoa zany golata zany hoa ozy aho fa zalahy pehako indray mandeha izy tonga de tany anaty ranom-potaka hoa izy nampanaovako lomano tao anaty ranom-potaka akia aloha ary e tsy maivana le maramila hoa. Dia efa nitazona basy zany? Mbola tsy tena mena zany fa mbola vao hozona sefo hoe kasikasio fotsiny aloha fofompofony aa fa sao hoe de mbola tsy mahay tsara zany fa rehefa tena mahay tsara hoe vao mena basy zany de amizay ozy a azonareo entina vady aman-janaka zany le basy hiarovana ny tontolo iainana. Tsy azoko mintsy zany zavatra resahanao zany fa zao, soa ihany aloha ianao fa tonga, de andao aloha mba sasao ireo lamban-jaza antsika ireo. Zay indray le loka. Sao dia heverinoko fa mbola le Gilles taloha ary ty fa efa efa maramila ty. Io moa sasao vetivety e. Taiza nisy maramila nanasa lamban-jaza? Ka za mbola tsy mahazo mikitika lamba fa le olona mbola vao mifana ve dia ampanasana lamba e. Ka za koa tsy mahazo mikitika rano ozy rasefo. Lazaiko anao tsara fa misy an'izany merdma zany an, za tsy fantatry ny ety ivelany zany fa ny maramila ihany mahay an'izany. Dia le izy an, sendra sefo Roboka ao anaty ranom-potaka fa za tsy tsy manao an'izany ako, za zavatra ze tiako atao e! Zalahy no miroboka ao. Fa hono hoa aloha e! Ie! Enao ve aloha mba nalahelo anay mianaka e? Tena nalahelo anao andray alina zay fa nanonofy aho tamin'izay. Nanonofy ahako de sendra niteny tamin'i Rasefo aho tamin'izay satria Rasefo zany takaikiko teo zany izy de hozy izy zay hoe fa inona zany ataon'lah zany ity ry Zily lehibe hozy izy, za moa zany ataony hoe zily lehibe zany, de izy zany ataoko hoe chef be zany, de hozy izy za hoe tena nanonofy anao re aho fa izy ngamba hoa teraka kinanjo kay tamin'le anao nentin-jaza. Eh, mafy ary nahazo ahy teto. Hay koa e! Sady nalahelo be anao koa aho. Hay a! Aza matahotra fa raha vao vita hoe ny merdma anay zany a, de mahazo trano anay a, de afaka mitondra vady aman-janaka, de Eny e, ary Rasefo aloha nampanantena zavatra betsaka e. Tena marina ve? Ie, fa Hay tsara miadana any, kosa. miadana, tena tsara le maramila, ny hanina anao mihinana ze lany, ny anao amin'ny alina matory tsara, fa zay fotsiny ny anarana zany, zay mierdma zay zany no ianarana tsara zany zay. Mody tsy mahita ary ve prezida zany sa tena tsy mahafantatra mihitsy e? Mety tsy fantany intsony ngamba ako. Taloha koa moa zavatra nirovirovy tany ny akady tety tanàna fa zao aho efa miaraka any tenue de combat hay intsony ny ahafantarany ahy. Alà aloha antsoko mahitsy fa ohatran'ny tena sady iray lalana miatsinanana izy izany. Prezida! Prezida! Manahoana prezida? Ah! I Zily ve ty e? Hotry! Hay tena izy! Tena i Zily eh. Maramila Zily? Ie! Ahoana Razily a? Salama Prezida! Ary Prezida ve tsy mahafantatra ahy? Za le teo alohanao teo de ni-depasser anao de ohatran'ny tena tsy hitanao e! Ka eto aho vao maminavina hoe i Zily ve ty sa tsy izy? Ary aza vinavinana fa tena izy! Tena izy marina Mbola e! mijery ny Prezida aza! Aa! Izy aloha mbola Tena. tsisy an'ny alina eto fa mbola vao tenue de combat za tony anaovana itony. Eny e, tonga soa aloha zany aloha e! Ie, ka Nga moa hody. zany tonga soa fa fa ndeha hody? Ndeha hody, de hody aia? Ndry, hamonjy ny toby miaramila. Dia ahoana izy izao? Manakory izany hoe maramila izany? Président ve aloha miray lalana amiko sa misy dia ombana hafa? Izany hoe ianao atsinanana aty? Ie. Izany hoe misy olona ho antsoina izay omena convocation fa ry zalahy carte mobile koa tsy hahita eto dia tsy maintsy ary manatitra an'ilay convocation any. Ze raha eny Ie. e, dia aleo dia efa miara-miantsinana izany tsika menaka. Lalana izany tsika ko. Aa. Fa le any amin'ny maramila izany tena tsy arakaraky ny nieritreretana azy mihitsy Président. Anakory e? Vao tonga tany herinandro fotsiny aho a dia nantsoin'le chef hoe Zily lehibe. Aa, miala tsiny ohatran'ny hoe mime a! Tena tokony hime mihitsy Président, fifaliana ny ahitanao azy eo. Zao mantsy, A! ino Zily nge a, eny ataoko hoe maramila Zily e! Ie, Maramila Zily nge a! zany mihitsy koa izy ka! Zily lehibe koa moa? Zily lehibe any adala zany. Zao saika anontaniako an'i Zily e! A! Zily nilaza hoe zily lehibe. Ah! Nefa zily ty sady lany ro lasa mainty kely Ah! ohatrany misy maratra koa ny sandry tanana, ny soroka sy ny Ah! Ny andrina kilotra koa misy rehetra. ty koa ka tsy hitan'ny président ty. Nga de lazaina tsony fa de efa hitako zany hoe vay akalina ve ho afeniny? Ka zao mahatonga andre président tena mianatra an-dRambo zany ianay any. Ary tena hanao commando mihitsy zany ianao izy tena ho fanina zany ianao hanao commando e! De le izy zany misy an'izay atao ho merdement zay Hum eh! fa raha président tratran'izay merdement Eny zay e, hoa fananjoana tonga de ihany miala ireny. maha président fokontany anao anao fa za tonga de ozy le chef-nay hoe tena mety amin'se le izy ary io kelikely io ozy izy mahazaka basy tsara se amin'io ozy izy vao mitifitra eo tonga de mipitika bala. Ny bala ve tsy hipitika fa ny kongy misy kongy ary Ka basy le izy tena zany e! tena zay mihitsy lazainy hoe le inona le ngeda be le ohatran'le ngeda be zany le tazomiko be nefa Bizo bizo bizoka sa Bazooka hay zay izy e bazoka hay hay eny haiko ny anarany e eny e. bazooka zay nampitazoniny an'izay aho fa somary mifoletaka kely aho tsy ndrin'le izy de hozy izy chef-nay hoe eo mihitsy le ty mety hozy izy fa tonga de kendreo am'zay a! Kay zany le izy ilaina olona kelikely ohatranay mihitsy de somary tsindriny midina. De efa tena nitifitra tamin'izay zany Zily? Le izy zany zao président efa ho faranako ny resaka fa tena mahagaga ahy ny tonga zalahy matahatra maramila fa tena tsara le maramila président tsara. Mety aminao mihitsy zany le miaramila? Tena mety fa rehefa miteraka président anao na zafiakelin'ny président alefaso hanao maramila fa tena miadana zay. Eny ary moa fa de. Aleo zany hivily amin'ity trano avaratra. Eto ary ho mivily fa io tsy misy ilay trano hanaterako convocation. Eny ary e! Aa fa za angamba mbola hizotra miatsinanana moramora. Sady asiako hazakazaka kely angamba se misaraka amin'ny prezida eto ahako. De mahavita soa zany e! Misaotra betsaka prezida de afa mandalondalo amin'ny tanàna ihany aho jerijery an'i prezida. Eny ary e! Eny. Ho aiza? Dia hamonjy kako, ho aiza moa izy? Esory ny akanjo. Fa iza aloha no miteny izany izy e? Za ve tsy fatan'ingahy, esory le akanjo fa aza be fanontaniana. Fa rangahy angaha izany mbola anisan'le ampanaovana merdma lay sa inona izany le ataon-drangahy aty Aza be mangina aty? fanontaniana hoa, avoakay daholo ny vola napaosy any, de apetrao ny vatsy, de avoakay eo avelanao, de esory ny akanjo. De mampitaraina ingahy fa zily lehibe ty manoloana ingahy ty. Na zily lehibe na zily kely tsy fantako izany fa esory le akanjo ô! Zily maramila ho any aty a! Inona ity? Hay! Tena midaroka! Mbola mitady? Mba te mamamalina hoa. Esory le akanjo hoa! Esory moramora fotsiny fa sao de mbola miampy eo le daroka. Fa anao moa izany zanak'ia avy eo Aza be an-tanàna? fan, io fandroana fa be fanontaniana. Aza dia asiana mafy loha fa atao moramora Esory le ihany. akanjo ary hoa! Tsy ny De avoakay akanjo vola. miaramila fa ataonao Tsy inona? fantako izany akanjo miaramila iny na akanjon'inona fa esory fotsiny. Karaha bedina sefo ah dia ao koa. Aleo hohaniko. Esory fotsiny ny akanjo dia avoakay vola dia apetrao le vatsy dia Sa andana mba mandeha. tena ho vavahady ary zany dia teneno hoe lasanao le akanjo. Aa. Sady tena tsy hampoantiranao. Mbola mitady ve enao e? Aa ok zay. Esory ary le akanjo. Aza efa maharary tsy mbola nitady inona koa rangaha ty ah. Aza miteny intsony. Esory Dia manao moramora sagy ratsy fotsiny. rangaha fa tsy tena mitsatoka aza zany tsy atsatoko anao kiboko Aza zany. mbola Jereo. ataoko eo ataoko eo miteny io fa miteny fa ataovy milamina fotsiny. Inona Esory moa zany milamina. zany tena ty. An, tsy lany fotoana aminao eto aho fa esory milamina fotsiny le izy agny. Iza moa izany ny Aiza anaranao andeha. ary raha mahatanana sefo dia ataoko hoe lasa nianina hoa le akanjo zany fa io se tsa manana. Mangina hoa fa. Esory le akanjo fotsiny de aza mimenomenona intsony fa mandreraka be. Efa raha kely hoe sisa mikoriana ao anatiko ao de trobaranao indray de very eo aby. Iny e! Ty va ty hoa be famaliana mihitsy. Iny le akanjo zalahy andeha e! Iny Nany! Allez! Oka oka fa fa mandady any aho zany. Ahoana izao ry Zily a? Atrika chef. Ahoana ity short fotsiny ity? Mihazakazaka chef. Nankaiza ny akanjo? Meko olona chef. Avereno indray mandeha. Naninona? Meko olona chef. Ay! Fa maninona amen'olona ny tenue de combat? Tsy rariny chef ny meko azy. Mba fantatr'ialahy moa ry Zily e? Ye chef. Fa iny akanjo iny dia sarobidy noho ialahy iny. Nga chef? Misy valeur-ny noho ialahy iny akanjo iny. Ka ny eritreritro chef hoe fanompoan-tanindrazana namindreko azy. Mandohalika aloha ialahy haingana. Tonga dia eto ve chef? Eo amin'ny vato eo mandohalika. Yes chef. Raha vao tsy mahazo akanjo ialahy manomboka harariva dia mahita raharaha. Heno izay! Yes chef. Atao izay azahoana an'izay akanjo izay haingana. Dia tsy maintsy mitovy hariva ve chef? Tsy maintsy! Izany hoe tsy atao mafy chef sa sao dia he zalahy retsy a! Fa ahoana e? Le izy ato tena lasa zalahy mihitsy ka tsy ary azoko izany tsony. Zazakely ve fieritreretan'lah e? Aa raha sefo aza nahita nanova zalahy tato tena nalahelo sefo, nidahy zalahy ny ahy sefo. Tsy misy an'izany fa tsy maintsy miverina eto ny akanjo, zay ny hany fantatro. Kay raha ataoko an'izay mpanendaka izay sefo a! Tsy misy an'izany letia fa namidin'lah ny akanjo a! Sanatria sefo a! Tena tiako le akanjona maramila, tsara amidiko iny, fa ny entany atery entany sefo ty vonto ty, daroka indray mandeha sady torana aho a! Aa! Lasa ialahy, miverina eto rahariva tsy maintsy mitondra tenue de combat! Mazava? Yes chef. Tena nahay tonga kosa tsika a! Jeren-dry. Miala any ny kil. Kavia ety lony. Elah ange izany e! Za ve zany antsoinao zany sa misy olona ao arenako e? Elah mitsy zany e! Za? Mba tairo sigara any aloha rangaha. Fa hono hoa aloha manao inona eto harivariva nareo roa? Sa miandry olona? Alina zao ry ankizy efa vala so ary maramela matahatra mandalo amin'ity lalana tiako nareo roa jojoro ety. Ka enao mihitsy nge no nandrasanay eto e. Fa akory aterina koa degà nareo sa misy Ka fahetaka? efa hoe vidiano sigara aloha zay. Angaha mihamely sigara? Tsa misy sigara ty amiko. Omeo vola ary hividianana e. Ka aza zao tsa manam-bola fa aza ondrana sefo nitady akanjo nitazana tamin'ny maraina dia alina ihany vao mody. Olona ohatr'izao ve dia tsy hanam-bola? Ee dia miangatra ndroky. Atoko mbola vao manao fanompoan-tanindrazana. Tsisy idiranay zany fa omeo vola any aloha e. Fa nareo ve rankizy tsa teneko a. Za ary zao saika mila hevitra aminareo hoe sendra nareo mba mahita tenue de combat fa tena henjana be any aho voasazy any aho miditra ao amin'ny car vao tsy hitako zay. Ela be zany fa vola no tadiavinay fa sao dia savoritahana eo. Maninona? Tsy zalao rangaha savana a! Fa inona koa no savanareo fa nareo koa ve Ao karamaina samy sefo e? misava am-paosiny eo tsika sy ndry hisava azy. Mipetraha Ambony ny tsara. tanana. Zily lehibe ty manana anareo Ambony ny ty a! tanana. Tsy Tsy tia raharahanay katala zany e! vehivavy a! Ndao rangaha Tena tody marina. amboarina any io a! Eh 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 eh. Sitaro any! Toa sady dia mifelaka ny rambon'amalona fa ako ngah no anakory? Etsoko vonjeo anareo! Io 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 ry kala! Fa inona tena tadiavinareo e? Inona? Inona? Tony akanjon'ity tony ny ilainay a! Kiraro ireny, esory daholo! Naloha re toko teo tena marina zany Tsy ilaina miantsoantso eo. Kilaoty sisa ho entin'ity mody any. Mitabataba eo nareo tsy boranay ny antsy eo e! Mifona ary aho fa Haingankaingana! Fa esoriko moramora ary tena. Mahalakilaky hoa! Ka matahotra le antsinareo ko! Esory latahatra aloha le antso fa matahotra aho. Eo te hitonatonana tsisy vola aty. De inona zany sisa ho entiko mody any Tsy raharahanay zany e! Haingankaingana! Teneniko amin-dRasefo anareo rehefa tonga any aho. Vonjeo e! Vonjeo e! Adino loatra anie Andriamanitra ty nahazo ahy, tena marina, voaendaka ndraika mandeha koa aho zany ty. Tena henjana le vehivavy ety an-drenivohitra ka, sady matanjaka. Fa ia ary reny e? Zanak'izy ety amin'ny manodidina ety ary reny. Eish, ny hihaonana amin-dRasefo zao no tena raharaha. Loza ity manjo Andriamanitra. Ty short kely ndray zany zao nentina miditra ao an-kiahy. Lasany hatramin'ny kiraro ny fanjakana. Inona re ny ataoko Andriamanitra e? Tsy ary angaha dia tsaho any fa dia hitsoaka aho. Teneniko ka anao ry hoe tena ndroasin-dRasefo aho aho. Kanefa raha hinjehan'i Rasefo indray dia rokory. Hay ianao hitanika an'olona tenue de combat any an-tanàna any. Lamban-jaza aza manahirana azy. Alà rangahy dia andrasako eto am-vavahady Rasefo aloha. Izay ataony eo ataoko, ako azy efa voaendaka tiako. Dia izy nefa ve zao dia io ne vehivavy no nanendaka ahy. Fa dia nanakory koa ary tsy nipetahako le vehivavy teo. Mafy ty mahazo ahy. Fa dia nidik'izo aty maramila manakory koa ary ahy. Makatsy aho voaendaka, makaroa aho voapoka. Halalo io Randrasefo fa raha tena masiaka be amiko izy dia mitolika amiko ny marina hoe aho hoa tsy hanao maramila intsony. Amidiko ny tany ketsa hoa aloavako ny vidin'akanjonareo. Allah eo aminy aho fa mafy loatra ny mahazo ahy. Fa ahoana izao ry Zily a? An? Alina be vao miverina a! Amin'izay tsy mitondra akanjo indray? Mafy mihitsy ny mahazo ahy sefo a! Fa misy inona e? Tsy be ranomaso ohatr'izany, miaramila tsy mitomany. Jeretrika! Ary mitsaka tsara! Sefo a! Tsy ahitako le akanjo de le tety-ko aza nisy naka ndray. Fa ahoana? Nendahany le olona nakoza indray a. Tssy. Tony tena anarany fotsiny ny miaramila. Ka nisy ny chef vehivavy ngeza be anankiroa izy nikentaina indray mandeha any tsy afa-nikofoka ohatran'ny gisa. Heverin'ny lahy fa ketrina ve izay dia amidin'ny lahy amin'izao zavatra tsy misy rehetra izao e? Sefo a. Haingana elah aloha haingana mandro aloha elah. Sefo a. Mangatsiaka any aho. Mandro elah haingana aloha tonga dia mitsoraka, alefa. Tsy be ranomaso eo lty e! Mafy loatra ny mahazo ahy sefo a! Mangina e! Sefo a! Aleo aho sefo hody a! Sefo a! Miroboka tsara lty e! Lohan'lah sisa mitranga. Misempotra sefo any mitomany. Mivoaha tao elah, haingana. Ary tsy mangovingovitra ohatr'izany e! Ss! Mahatsiravina anadahin-drenilahy angaha ity hitsitsitsy an'lah eto? Fona sefo a! Dia mandady elah manda manatona eto alohako eto, mandady! Mandady! He sefo. Zao a! Efa niteny tamin'lah fa misy valeur noho elah reny akanjo reny. Mbola narian'lah fanindroany indray. Migadra elah zao. Migadra elah! Tsy fidiny elah le sefo no nahavery azy. Ny fanjakana le ty tsy mahalala an'izany na fidiny na tsy fidiny a! Andao haingana! Dia mandady ohatr'izao foana ve sefo manaraka Mandady anao? foana elah haingana e! Mafy izany sefo marina mafy. Ary malakilaky lety a! Sefo marary. Dia hono hoa sefo. Inona? Ah sefo tsa mbola nihinam-bary atoandro nihinam-bary hariva dia hono zany sakafoko. Daka impiry ny tian'lah? An? Zay sakafon'lah zay? Daka impiry? Firy ny havoky an'lah? Ah na ray aza tsy ary asiana. Ah daka impiry e! Na ray aza tsy ary asiana. Mahavoky anah dia tsisy aza. Vary sy laoka anie tadiaviko sefo a. Noana be aho tena noana. Ny kankana tena mangaroka sefo. Ka rehefa tsy mila daka ialahy dia totondry izany. Aiza? Aiza ny asiana ny totondry? Ny tarehan'lah sa ny kibon'lah? Tsy misy asiana sefo a. Mifona sefo. Ka tsy ilaiko mangatangataka eo rehefa izany e. Fa sefo a. Inona indray? Raha tany ity ka maty an'izao aho dia aleo mba vavolombelona fa tena nanompo ny tanindrazana ahako ihany a. Mirediredy. Mpalaza vady aman-janako izay sefo. Mafy loatra ny mahazo azy. Andao letsy fa tsy mirediredy eo ah. Dia izay sy izay ny nandroa an-tany Nory a! Fa tena jaly aho tany fa arabao aho aloha tsy maty fo aman'aina. He, misaotra an'Andriamanitra aloha ianao tsy naninona izany fa raha ny fahazoako azy nge izany nandositra ianao e! Izay mahitsy ny kala fa zao a! Aza tetena zany amin'ny manodidina Raha prezida aza fa afa-baraka antsika fa raha miteny ny olona dia atao hoe nahavita fahampoan-tanindrazana izy hoe dia nahafindrika tamin'ny fanjakana dia nalefa Io nonony aza. ndray nenao boaboako ihany mahavoa anao. Tsa hoe boaka fa mahamenatra zany hoe nanao maramila nefa tsy nahatontosa. Ka Tena iza mba moa no hiteny lehilahy ihany. an'izany tsisy hiteny an'izany eo. Mahamenatra ety amin'ny fiarahamonina. Amiko fa mbola tena mba zesta hoe vao vita fanompoa maramila hoa dia tonga dia hiakatra ambonimbony aho kinanjo kay aho zany nitsoaka. Dia hono hoa Dia aiza aloha ity vola mba nentinao tany e? Ka ako aza nitsoaka haka vola niniana tonga aty migadra. Andriamanitra ô! Alà aloha fa hitady asa mangingina aho milomokaloky. Zazakely koa tsy avelako hitaraina zany fa za aloha tsy maintsy tafavoaka aho fiainana. Mba asehoko an-dRasefo hoe tsy atao miaramila ihany ny fiainana. Ssy zany foana nenao fampanantenana poakaty foana. Fa zao a, raha tonga aty Rasefo, tonga de merde le mentsika azy. Ssy tsalotsalo. Azonao zany? Ambany! Mandady! Ko raha tsy adala anao izy ko. Tsika roa miara miteny, avereno aloha. Ambany! Avereno! Avereno! Alefaso i Nory a! Sy tsy mahavita an'izany aho Zily a! Hey Nory a! Izy izany. Nory a! Raza e! Hay Dada! Hay ianareo! Mandroso Dada! Ie! Akombona amin'izay dia vava va iny Dada? Ka! Edry! Ary kay ary kay ve Zily ato e? Mandroso Dada! Salama tsara! Ie! Ka nanakory? To to tonga! Vita ny fampitanindrazana? Hi! Vita sady! Ary nalaky izany ko! Zavatra zalaza nalahelo mihitsy ny elako taiko. Ie ka manakory hoy ty fanompoan-tanindrazana. Tena mahafinaritra Dada a! Mahafinaritra. Aho zao lasa inona moa ty filaza azy, vita zany mierdma zany de efa manana anle tsipika kely zay aho eto fa mbola atoriko tsara ana sefo zany le anarana zany e, fa mibaikobaiko zay aho ko ny tena asako zany zao. Efa sefo zany zao Zily? Ie, dada zao vao niditra eo de nampianatra an'i Kianor mba mibaiko hoe ambany, ambony, ambany, zay zany teniko azy teo. Ka henoko tokoa, inona ary ty ambany, ambony, ambany, ambony resahanareo roa ato? Zany zany ny fibaikoana zany raha ohatra hoe miakatra ambonimbony zany aloha voalohany aa. Ie, dia tonga soa zany Zily a! Dia tena mahafinaritra dada mifankahita soamatsara fa tena tsara le izy e! Dia mbola miverina moa zany sa tsy miverina tsony? Zany hoe za zany afaka tsy miverina tsony zany fa fa maramila za zao. Dia inona moa, misy grade moa zany zao Zily? Eny e, misy grade zay ao a, zay lazaiko an'i dada zay zany fa mbola atoriko tsara rasefo zany lizy zany fa lizy zany mbola tsy nomeny anah zany lizy ozy hoe efa mipetaka any tsy any eritreritra lizy ozy izy. Hay! Aa. Ary anakory ty basy le hoe ho lalaovina ny basy? Aa io ndray zany raha vao misy zany manafika zany ny firenena zany de Efa antsoina anay. mahay? Ie, afa mahay de antsoina zany anay raha vao misy resaka oaiaoaia zany mitranga any tanàna zany de antsoina anay zany hoe le efa mahay mitana basy e! Mody aty am ka tonga ndray izany. Kay Aa. e vaovao mahafaly zany ko. Tena tsara mihitsy Aza zany ho ry. aza ho tonga hoe mba sendra nandalo hamangy an'izy mianaka ato kay moa zily efa ato ko. Ah efa ato ako sady any mba ameo anle zavatra nentiko any dada i Kanory a. Fa misy inona koa ty neto zily? Mitondra mangahazo avy any am maramila zay ah. Mangahazo Mangahazo? maramila aa. Ahoana koa zany? Io somary manga. Izay mba miandry mba hihinana ilay mangahazo maramila. Ary zay izy mba lasa mba mitsako mangahazo maramila, iny aloha somary henjakenjana fa lasa nifina maramila koa nifin'i dada. Nga misy nify zany tsony ry zily a! Hay koa e! Efa lasa aby ny nifiko, efa ela ny lasa ny nify. E ary zany zany de amin'ny loha koa zany dada zany raha zany de aleo efa feno tsika miaraka azy kely zany ka androany zany vao mbo nihaona ilay sy dada. Marina tokoa zany. Tena mahafinaritra ihany aloha de aleo za dada no hamono an'le akoho a! Fa alao ianareo mianaka aloha resadresaka madinidinika eo fa za Aia de. zafikeliko aloha jereko kely. Eh omeo azy eo zafiakeliny. Heno ary Zely. Ye Prezida. Eh, tonga soa zany ianao aloha eto amin'ny tanàna indray. Efa eto an-tanàna foana zay aho zao zoko. Vita soamantsara ny tany? Vita tsara ny fanompoan-tanindrazana fa miatrika ny tena Fiainana tanteraka sy ny asa tany zany zao aa. Ee sady efa fotoana fambolena mihitsy zao. Lery koa zany nalahelo mihitsy aho satria le tanimbary zany hatrany nandehanako tany amin'ny fahampoan-tanindrazana zany an, tsy voakarakara nory zany le izy zany de ohatran'ny tena simba zany le izy de tena aleoko mifofotra mafy ato amin'ny fambolena aloha za zao. Kay ve? Ie. Voalohany prezida. Ny ahy manko tamin'izaho lesy teo zany de tsy mbola vita zany le copie an'le zanako zany ka mba heno resaka aho hoe misy faobe fanaovana copie ka sao de mba ianao raha afaka mandray tanana zany amin'ny maha asile lehibe ahy zany mba hiresahako anao an'izay. Ie, eo indrindra isika izao satria efa fotoana fikarakarana izao ny amin'ny copie-n'ny ankizy eto nefa nanomboka omaly. Humm. Dia soa anao izany fa tonga nilaza an'izay fa mbola misokatra izy amin'ity herinandro ity izany fa amin'ny zoma ny farany. Ka am maha asile maramila ahy moa za mbola président za raha mandalo any tanàna za mba maka anle anaran'ny ankizy sy ny daty nahaterahany zany. Eny zavatra ilana angamba de ny mombamomba anle zaza zany aloha hoe oviana izy niteraka, mila declarena aty zay. Ka zay angaha fantatro zao raha tsy manatona an-dreniny. Iza moa ny anaran'le zanakao? Lahy kely moa? Lahy kely. Eh, hanao miaramila Rakotovao koa zay. Gilbert zany ny anarany, Rakotovao Gilbert. He dala aloha tena commando kely koa le dala ka. Handimby an-drainy? Angambangamba mety hihoatra betsaka noho ny drainy aza izy aa. Ee. Dry. Haninona aty ary reto miaramila ray tôbila? Hanenjika dahalo ve sa Orzila, reny namanareo reny tonga dia atony e. Eny tokoa chef eh! Eny hoa prezida. Sady mivantana maka aty izy zany. Alà aloha avelako reo président fa alà aloha safy de hody hanao io maimaika indray maika. Ka tsy andry an-dry zalahy zany e? Aa tena zalahy raha tadidio fa angamba hafa ny direction zalahy angamba fa za tonga de ato tanàna aloha zany zay angamba aloha fa veloma anao président a! Eny ary e! Zay! Président! Président! Ie! Saika adinoko fa raha ohatra ka mataza lahy hoe hey Zily tsy hoe tsisy an'izany Zily zany aty amin'ny tanàna hoe zay an! Aotra. Fa nankaiza ianao ry Noro a? Lasa nanasa lamban-jaza any an-tsaha izy. Ehe, alà aloha aho izany haka aina kely ka. Dry, haka aina any ambany fandriana ve? Fa inona koa ty ataon'i Zila e? Ato ro mety amiko ato e. Dia zao a, asera misy mitandro eo zany ro tsy ao hoe izy hoe. Andriakiako ô! Fa inona ary ty ataonareo e? Ampidino tsara aloha lambam-pandriana io. O ry Zily a! Fa maninona ao ambany fandriana? Maka aina. Andriamanitra ô! Teneno eo rehefa tonga eo a! Tena tsy azoko mihitsy ka! Ody ô! Mandroso ô! Ah, président ihany ka! Ah, ingahy Raprezy. Nga tsy eto ny tompon-trano? Tsisy ao izy fa ah, hay, iny kay izy ka! Manahoana président? Salama tsara madame Manahoana Lory. tompoko? Ie. Fa ahoana? Ah tsy izany fa tonga tao aminay ireto tompon'andraikitra amin'ny miaramila ireto dia mitady an'i Zily izy. Mitady an'i Zily? Hein. Maika be ve? Somary maimaika ihany ny ilanay azy. Hein. Fa ahoana? Tsy izany fa misy famoahana manamboninahitra izany manomboka rafakapitso e. Kanefa izy moa nandositra niala tany. Nisy fahadisoana be dia be nataon'i Zily izany dia enao ny vadiny? Eny tompoko. Ein, nisy fahadisoana tena tsy azo noleferina kanefa moa izy izany lehilahy kanosa e, tena kanosa sady malemilemy be mihitsy Zily. Izany e. Kanefa moa atao hoe azo atao hoe nahavita ihany izy na izany aza dia na dia nandositra aza izy izany dia nosokajiana ho isan'ny nahavita ny formation ihany dia Hivoaka rafakapitso izay izany ny namany rehetra rehetra e! Dia izay no iantsoanay azy hoe mba ho isan'ny omena voninahitra koa izany Zily. Hay, ka izao mantsy, ohatran'ny lasa nandeha tao alohako izy, tsy fantako na ho any amin'ny président na Azafady e! na ho aiza nalehany teo. Azafady, mangina aloha aloha e! Henoko aby le resakareo zany fa ato ato mampandrina ato aho zany satria manam-pilalava-bolava fa manendrika ny akohonay le zalahy ato de zay ny atao mampandrina mamboamboatra zay aho, henoko daholo le resaka e! Fa kay ve ianao tao ihany e? Hay ve zy, ahoana Zily e? Jery atrika! Yes chef! Fa inona no natao tany ambany fandriana tany ry Zily e? Nanam-pilalava-bolava chef! Ah, be voalavo be ato an-trano ato. Sady mihinana ny akoho kelintsika chef. Fantatro anie ny ataonao ry Zily e. Fa ahoana chef? Ka zao e. Haka anao zany zay. Vonona tsara a. Le le resaka hatreo ve zany zany no tena. Omena voninahitra amizay fa mba jery atrika tsara amizay fa tsy miforiporitra tsony e. Zay le efa nolazaiko an'i Carlos. Mba avy eo ala chef. Ta président. Io izy io tonga vavolombelon'ny bainga zany mivadika tsara. Ianao mampime indraindray ko. Zay zany fa nainga izay ry izy mianakavy a! De tsy fantatro raha afaka hiaraka aminy nareo mba hanatrika ny famoahana. Mba hoento ny valiko sefo a! Zay no Oviana moa ilay anontaniana izy? azy. Afaka ampitso zany le izy. Dia amin'izany moa manao akanjo mihaja. Araka izay mba mety e! Hay. Eeh. Anaovy dolidoly zany le akanjo mihaja anao reny aloha e! Satria hivoaka zily. Izay. Président ve ho any? Eny e, ho any aho fa handamina ny programme-ko aho dia tsy maintsy manatrika anao any. Za mihitsy mba lasa anao zany eto mason'i sefo. Izy manko sefo ny tongotra tohatra niakarako tao zany. Hay. Aa nahatonga lasa maramila zany dia izy. Zay zany vao tena zily lehibe ndreo ry a. Re nareo teo. Zily Kaporaly. Ireo namelona ny tantara. Solofo, Naina, Hery, Caleb. Sahondra, Simonety, Hanitra ary Liliane.